FM manolotra ho anao Mitady tombony. Ka na tombony. Tantara nosoratan'i. Tahina Arinala na i Tax. Nolalaovin'i. Rakoto, Sinez, Nambinina Randria. Niaraka tamin'i. Lila, Niravo Randria, Sofaniry. Mpanatontosa. Djihad. Nandray feo. Laura Agnes. Tompon'andraikitra sy nandrindra ny lafiny kinika. Dida Montero. Fizarana faharoa. Ary toa ela be kay nareo tao a! Fa nisy inona e? Za efa nitaintaina mihitsy hoe sao dia nanondratsondrana tao ary kala ratsy iny. Calme aloha ndry e! Vita mission. Nga? Ory kala? Tena matotra ve izany e? Fa inona no nataon-dry? Hum, tantarao aloha fa tsy mino aho e! Ka ze nasain-dry nataoko ihany no nataoko. Hum. Za nga ela amin'ny zavatra hay? Dia hoe ahoana? Niantso izy dia nateriko ilay taratasy. Dia avy eo za nivoaka dia nantsoiny niverina. Dia nanomboka teo amin'izay ny action. Hum. Nasainy nanamarina ny soniany tamin'ilay taratasy be dia be za. Teo akaikiny teo mihitsy dia azon-dry ny tohiny. Tena miaiky an-dry ity mihitsy aho ka. Tena tsy ela amin'ny zavatra hay marina. Ka zay moa mission nasaina nataoko dia nataoko dia vita. Hum, dia ahoana ny tohin'izany? Indrindra tsika izao hoe tonga dia tapahana ve ny fanambadian'i Eserika sa ahoana? Aa, aleo hilamina aloha fa aza mikorapaka sao dia votso-droa eo ka zay vao loza. Sady tsy any atsy no tsy any aroa. Sa ahoana ozy ndry? Mety aloha izany e! Dia ho doubleko izany izy roalahy? Ie, mazava ho azoko. Mila mitandrina fotsiny ndry. Sao dia mifandona ny sambo ka ho vaky. Marina izany. Hum. Fa ndry moa ilay niteny hoe mahita olona afaka hikarakara an'ilay divorce e? Ie, misy ihany fa somary lafolafo an! Fa tena tapa-kevitra ve aloha ndry e? Tapa-kevitra akia a! Fa eo amin'ny ohatrinona eo akia raha tsy mahadiso? Ny fanaovany hatramin'izay aloha eo amin'ny 3 millions francs eo. Fa izay niakatra no tsy haiko. Fa ndry ve izany tena tapa-kevitra hoa sao dia manadala fotsiny e? Tsy hitako akia izay lazaina. Mbola tiako ihany aloha Eric e! Sa ary hijanona any ihany ve za e? Sahirana ary ity ny saiko a! Ry kala a! Tapaho ny hevitra! Aza baikoina ny fo fa ny saina ampiasaina. Raha fitserana no itiavan-dry an'i Eric dia very eo ndry. Efa fahasoavana manatim-potsiny eo dia mbola lavina indray ve kia? Fa hono tokoa akia, tena mbola tsy manambady ve iny déchet iny e? Manahy aho mantsy sao dia hidiran-doza eo ko! Nenah mantsy tsy tiako le kisipasipa fa tonga dia vady mihitsy. Ry kala a! Za ve hanolo-bady mafana ndry e! Mbola mpitovo iny, haiko hatramin'ny paosy mihitsy. Iza no mahitako? Ndry nga efa tany an-trano? Ie. Nisy fotoana izay izy tsy salama dia nandeha tany izay mpiara-miasa. Dia tsy hitako aloha izay vadiny e! Izy aza rehefa le avy miasa matetika mbola manenjika miantsena. Manambady ve izy io ndry dia hanao an'izany? Ka ny olana ange ry ty dia hitako misy peratra mariazy ny tanany e! Zay le mba mifampilalao tanana iny dia hitako le izy. Fa ahoana moa no anaovan-dry hoe peratra mariazy ny eny tanany e? An? Valio aloha. Ka eo amin'ny tanany ankaviako sady volamena mihitsy. Sao dia mba hidiran-doza retsy ty a! Tsy ory kala a! Ny olona rehetra ange afaka manao peratra daholo e! Tsy hitako ze olana. Ary aza alefa lavitra koa ny saina fa manimba zavatra izany ka! Marina aloha izany e! Fa. Ah, Maman Zarasoa! Arahabaina aloha fa tafita ny ankizy e! Ino? Fa arahabaina ahoana akia fa misy inona? Dia tena tsy maharaka vaovao ve ianao? Tena lasa tompon'ny mangatak'atiny ange ianao izany e! Fa ahoana? Hazavao aloha ity ny mpanoratra holazaina ka! Ka ty zanakareo tafiakatry ny avoko, nanambady DG? Ahoana tsara? Fa zanako izy, dia dia DG aiza? Tena vao may maizina re tsy ry mino a! Odry, fa manan-janaka afa-tsy Zarasoa ve ianao e? Ie, efa Zarasoa efa manambady ko! Toako fantatry ndry? Manambady moa ka! Sa mifanaraka ihany nareo mianaka? Hazavao re ry Mino a! Tahian'Andriamanitra ndry! Za ange ka efa antitra e! Tsy maharaka ny pasinareo tanora ankehitriny! Izao ary e! Miaraka amin'ny DG an'ny orinasanay Zarasoa. Hay! Dia, dia ataon'iza izany Erika kely? Aza tapahana, aza tapahanao aloha ny teniko e! Dia ho dakana Erika fa sady mohaka no tsisy saina. Sady leo be an'iny hono izy e! Mahita an'iny ao an-trano aza maka an-doha be. Ry lanitra o! Dia ahoana retsy a? Dia izay ko! Mahazo vinanto mahavita azy ianao sady taviny ny volony. Atory eny ambony vola amin'izay nareo mianaka e! Tsisy mahory intsony na hanao vacances any Dubaï isan-kerinandro aza. Hum! Io moa izay safidiniko. Tsy afaka manery azy aho fa ny atahorako fotsiny hoe sao dia miditra izy dia zanako. Hum! Aza sambasambaina ohatr'izany izy fa tsodrano izao no tokony homenao azy. Ka tamin'ny voalohany anie izy efa nitsofoky rano e! Dia faharoa mbola hitso-drano. Dia raha misy fanintelony dia ahoana? Aa! Izay aloha fa za koa mbola misy fotoana vonjeko e! Avelako eo ianao. Ndao ary e! Dia ahoana re izany e? Eny e, i FDG angamba no anjarany sa i Eric? Eric, DG, DG, Eric. Mikorontana koa izany saiko izany ka. Mila mamboatra saina ihany re Ravao a! Sao dia mipika eo. Mademoiselle Zarasoa. Ahoana tompoko? Mba mandalova kely ange ianao aty amin'ny biraoko e. Oui monsieur le directeur. Ary aza asiana an'izany monsieur monsieur izany moa e! Ataovy fotsiny hoe Rato an dia ampy. Ka ianao nge mpampiasa anay e! Normal be raha hajaiko. Ka na mpampiasa anao aza an, tsika efa iray, ohatran'ny manimba sofina be ka. Antsoy amin'ny anarako fotsiny hoe Rado ah. Tsy mety izany monsieur le directeur a. Ianao ty koa. Aleo rehefa any ivelany aho miantso anao amin'izany fa sao dia manahirana ny mpiara-miasa. Eny ary ko, tsy maninona e. Fa izao no iantsoko anao an. Eny tompoko. Handeha mission any Antalaha za manomboka amin'ny alatsinainy. Izany hoe miainga amin'ny alahady atoandro dia izao e. Ianao no mba nisafidiako an. Mba hanampy ahy any. Ka ahoana ry Zarasoa? Inona no mampiakanakana anao eo e? Zavatra efa fataoko izany fa ianao fotsiny no safidiako ka mba mila miomana ianao e! Mba tsy ho tampoka aminao sady any koa tsika sy ianao dia mba mitsangantsangana voalohany e! Ka ahoana? Eny ary tompoko monsieur le directeur. Ah misaotra anao. Zao an, ty, ty misy vola iomananao amin'izay rehetra tokony ilaina. Raha ohatra ka tsy ampy dia ilazao ihany aho an. Eny tompoko. Efa hoe aza asiana tompoko izany hoa. Ary ndana e, ndana amin'izay tohizo amin'izay ny asanao e. Eny tompoko. Oay, azafady fa zatra loatra aho. I Zarasoa, raha mety dia mba mangataka bisous mamy be avy aminao aloha e, raha sitrakao an. Ianao koa dia manao izay mahamenatra ka. Ary sao dia mba afaka manatitra anà ianao rahariva? Tsy maninona ka. Misy zavatra hovidiako izay mantsy dia kamo be za ilay handeha tongotra. Eny ary e. Dia izao e. Eny tompoko. Andraso etsy amin'ilay lalana pavé mivoaka etsy za dia eo anao no raisiko. Sao dia hitan'ireto mpiara-miasa ireto manko fa hainao ihany ny tsy misy aza foronin'ny olona a! Zay e! Tohizo ny asanao azafady a! Zay ô! Ty vola be mety DG ana! Tena hoe tsamba tanteraka! Ory! Ary ino ty mampitongizina an-dry ry kala? Ary tasa vetivety teo ndry? Nampanantsoin'i DG ki za a! Nampanantsoin'le malalako e! Zay koa ndry zay! Hitako! Aleo atao hoe zay ary raha zay no tian-dry e! Fa kinga ndry e! Jeren-dry nge ty e! Oay! Taiza ino izy ity a? Toa vola be! Fa ahoana ity a? Shh! Aza mitabataba mihitsy ity a! Maheno daholo izao vahoaka sy olona rehetra izao. Tsy efa miteny an'ity ve aho e? Paosy makarakara hoa iny. Hiadana ny tena miaraka amin'iny. Fa inona aloha ny antony nanomezan'i André an'ireny vola be ireny e? Sao dia mba nangatangataka tany? Henoy aloha e! Handeha mission any Antalaha hono ity izay manomboka amin'ny latsinainy dia izaho hono no manampy azy arak'asa hoentiny any a! Izany ve? Zany? Tsara kosa izany ko! Ary Rosa izany sisa no andrasanay ko. Za angamba aloha hody kely ity fa mbola hiantsena kely aho. Hum, manam-bola an! Dia ok tsy re mirobaroba e! Mirobaroba rano. Ah, eto izany ianao ry Céline no andrasako an! Dia aza ela an! Za mbola misy fivoriana alehako avy eo ko! Chérie a! Ahoana akia? Dia lasa mikoropaka be za miantsena. Tsy aleon'lah aloha ny mandeha dia mba atotondro ialahy miverina dia mba amin'izay mba efa vitako izay tokony ataoko. Eny ary e, mety izany. Dia izao an! Aza adinoina fa any amin'ny chambre tsika no matory amin'ny alakamisy alina. Oay! Dia inona indray moa izany ny fikelana ao an-trano? Tsy maintsy hanontany indray izao ilay mohaka iny hoe nga miasa alina? Inona re ny hevitra e? Eh! Io inona no mahavariana ny malalako e an? Ah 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 an ka! Mieritreritra an'ilay zavatra tokony hovidiako re aho e! Izay no mampiasa saina anah io. Ka izao e, vidio izay tokony hovidiana an! Dia teneno fotsiny aho raha tsy ampy ny vola e! Eny ary e! Ary andana fa sao dia tara fivoriana eo ny malalako. Za ve no diso sa ny masoko no mandry fohy? Fa tsy za Rasoa ve io midina quat-quatre maintimainty io? Tena izy io a! Ary tena niova be nge kialy izany e! Ohatry e! Ary izy izany lehilahy miaraka aminy izany? Tena le DG an'zareo io! Hum! Jereko reto izy mizaha korokoroka be tsy. Hum! Aleo rangaha alaina sary mihitsy mba tsy hitenenana hoe mandainga za. Aiza moa le telephone-ko teo? Ah, ty kosa eto. Ahoana zay? Oay le ty e! Tena mifanoroka amin'ny molotra mihitsy kosa ve? Ah, ary reny fa lasa ao amin'ilay hotely dia mihevitra izao reny fa hoe tsisy mahita? Ah, dia ahoana re izany e? Tonga dia alehako any ve? Humm, aleo aloha milamina aloha ka, vao may hanimba zavatra eo. Ary aleo rangahy ny lalana mody no asiana olona sao dia hiady amin'ny mpanambola eto ah. Tonga indray Zarasoa sy ny fomba ratsiny. Efa amin'ny 9 alina izao. Hum. Ndeha hatory aho ka. Nefa ny trano ve avelako hivoha eo? Ah, izay kosa angamba ka. Aleo jerena. Zarasoa? Avelao aloha za hiditra ka, any an-trano ny resaka. Fa inona daholo ireto entana be dia be ireto? An? Ampidiro aty an-trano tokoa aloha ireo sao dia misy manararaotra eo e. Eny e, fa inona daholo ary ireto dia taiza no nahitanao an'ireo e? Ohatry ny zavatra lafo vidy be daholo ireto iziko, marina e? Ahoanao inona ary izay omby maty any e? Ny hena ny hanina. Tony ny akanjonao dia mba soloy re fa mahamenatr'olona. Tsony ny kiraro amin'ilay hika farany dia tiany ny telefaonina mety hanaovanao Facebook. Ô ry zara a! Tena ataovy mazava mihitsy aloha ka! Nga ianao nisondrotra grade tany am-piasana sa lasa sefona direktera sa inona e a? Hihaino fotsiny aloha ny fahasambarana re Rika a! Rehefa tsy mamono olona sy mangalatra ary manao afera maloto dia ampy izay. Hum, eny ary ko! Andraso ary ampidirina any an-trano ilay ambiny ao e! Dia ity ny vola sao dia mba misy ilanao vola. Miantsena ianao rahampitso mividy vilany sy vilia sy izay kojakoja ilaina rehetra. Hitako sady mandreraka be le manapina savony amin'ilay vilany gogo isaky ny ahandroko. Hum, fa nga hoa ianao tsy mba afaka manao ferana kely dia mba miaraka miantsena tsika roa ohatra e a? Aa, tsy afaka manao an'izany za ry Rika a! Ny asa aza tsy azo ialanako. Sady rehefa mitombo ohatr'izao ny karama dia mitombo ohatr'izay koa ny asa. Hay! Fa niakatra grade ve hoa zany ianao io e? Tsy novalianao mihitsy ange ilay fanontaniako e! Eny e! Azo lazaina hoe izay raha ny zava-misy no jerena. Hay! Dia lasa inona izany izao ianao ka? Sefo sa mpanampy ny sefo sa inona sa. Shh ah! Andao re hatory a! Alina ny andro, rahampitso indray lazaiko anao. Hay, ka tsy hisakafo izany ianao? Efa nataoko ange ny sakafonao e! Ok izao ka, tsy halatsaka intsony izaho sady efa ny torimaso koa izao no ilaiko e! Ary fa andeha ho aiza ianao? Ka andeha hatory koa za io ko. Fa hatory aiza sa hidekosy? Aa any amin'ilay mahazatrako, any an-dakozia foana ange ny fahatoriako e. Fa ianao ve adala e? Sa tsy tia matory eto akaikiko intsony ilay vadiko? Zay nen'lah. Tafela ry Eric. Aleo aloha hijery ny varavarana ary sao dia misy tsy mety e. Ô ry Eric a! Fa inona ihany izao mbola misotsoka be eo izao e? Hoe? Efa 10 alina ange izao e! Mba zao koa aloha ilay manodidina. Ho avy e! Mbola aty amin'ny douche ako. Manao lavage tsara e! Ah, raha Eric marina, dia ahoana lty? Mihetsetsena be tsika izany a! Aiza koa lesy fa mba mibazary maraindraina? Zao nge ny entana ity mba moramora e! Hain'lah ihany fa dia atao tsika ko! Hein ka inona ity ny vaovao? Mampalahelo anakahy lesy elah ty ka! Fa inona ty mahavariana an'lah e? Ohatran'ny lasa saina be izany. Misy inona lty Ratsiory a? Ah ka! Tsy misy n'inon'inona lesy a! Zao faly mahita ny tovolahy miantsena zao sady ohatran'ny miramirana endrika mihitsy nge zany akamako zany e! Aiza koa lesy a! Ataovy matotra koa ny resaka raha Ratsiory a! Hitako. Vakina fotsiny sady efa manana phone milay be tsika izany. Eh! Mba nividianana fotsiny ity letsy e! Fa zao tokoa ity Ratsiory a! Hoe ahoana ity? Tena niova ange ity Zarasoa e! Dry! Fa niova ahoana ity? Sao dia lasa hoe zara ratsy indray? Henoy lahy tsara aloha. Eny ary. Niakatra grade izy dia niakatra ny karamany. Aiza? Hum! Ohatran'ny hoe tsy haiko e, ohatran'ny hoe nahazo toerana ambonimbony eo amin'ny orinasa moa dia mba efa milamindamina lesy e! Milamindamina ny ao an-tokantranonay ao. Za ary ty efa tsy any an-dakozia intsony no matory alina fa efa nahazo terrain, manara-penitra. Hum! Mampalahelo anay io raha Eric a! Tena tsy fantatr'elah hoe vola angaha no hohanin'lah io. Fa inona foana lesy ity mahavariana an'lah ty Ratsiory a? Nolazaiko an'i Lery ary ve ny marina? Nefa dia vao mainka hikorontana ambony ambany eo re. Hum. Aleo rangahy lazaina izay lalana eo ny lalana. Nefa le vao manisy sary ary any an-trano. Ô ry ty Ratsiory a! Elah ange ry ty izany resahako izany e! Hay ve e! Ity koa lesy midororotsy. Ka zao lesy e! Hein? Zao no zava-misy. Asa elah aloha raha hino ahy raha tsia. Hoe ahoana lesy? Hum? Miaraka lty ny DG an'ny orinasany sy ny Zarasoa vadiny lahy. Ah, maninona tsara hoe lty? Zany hoa. Za ve aloha no marenireny sa ahoana e? Le hoe DG no henoko dia le hoe vady an? Ah, efa zany teneniko an'lah zany. Io vola be entiny miditra ny tranon'lisany io. Vola avy any daholo io. Mahapigadra ange ity ny milaza vaovao tsy marina e! Ka ny vola karama moa avy any amin'ny orinasako, tsy hitako ange ity izay maharatsy an'izany e! Aa! Aza mba maivan-doha lesy ry bainina a! Vola manokana omen'i DG azy ireny. Takalom-patsa vidim-pinanana hozy ny fomba fiteny izay. Aza manakorontana lesy elah! Tokantranonay efa mba milamina izao ve lesy dia izany indray no anaovan'lah azy ko! Ah, tena aza korontanina any tokantranonay marina e! Ah, zao le izy raha Eric a! Fitiavako an'lah matoa za miteny an'izany. Ary manana porofo mihitsy za. Mandray elah moa tsara, tsy mandray elah dia afaka ny adidy. Ka zao ary e! Aiza ary ze porofo any an'lah dia avoay ho hita. Zao ary, andao tsika sy elah ho any an-trano an, fa any ny telephone-ko. Eh zany izy hoe mbola any an-trano. Tsy hay hoe sary nopihana taiza sa photoshop sa inona tsy. Ah! Za aloha dia tsy mino an'izany lesy Ratsory a! Fialonana ny be dia be. Lasa ialahy mandeha any ka! Tena lasa ialahy mandeha any Ratsory a! Hum! Eny ary ka! Ho hitantsika eo. Fa zao an! Ahoana ry ty? Efa vonona any le asan'lah. Raha ohatra hoe anao elah, tokony hiditra amin'ny voalohan'ny volana zao elah. Aa! Za lesy ohatran'ny tsy hahavita indray a! Za zao efa milamina be efa miadana ko! Efa hoe aza korontanin'lah intsony izay Ratsory a! Hum! Ndao ary ko! O ry Zarasoa a! Ohatran'ny mahare resaka ange izaho e! Nefa ndry dia tsy mba miresaka amiko mihitsy. Resaka inona ry mama? Tena hoe tsy mahay sa mody fanina ity ndry e! Za nge retsy ka reny niteraka ndry e! Dia za handrandrana indray ve re tsy manafena an-dry Losola an? Ka tsy azoko mihitsy ny tian'i mama ho lazaina ko. Ka henoko hoe miaraka amin'ny DG anareo hono ndriko. Marina ve retsy izany sa diso? Iza indray ary izany manely tsaho izany? Mpilaza bobs. Mba mahita volana alohan'ny biby koa izany e! Za aza anafenana ry Sara a! Manao tsinontsinona anah ndry a! Ny olona eny an-tsena rehetra eny izao efa tsisy tsy mahalala an'izany. Hay ve e! Vava mipetsena foana! Tsy mahagaga. Dia mbola tsy hitsotra ihany izany ndry? Ka tsy hitako ange izay ho lazaina ry Mamy e! Efa hoe tsisy an'izany. Jereo ndry ity. Izao no miparitaka ato anaty Facebook. Jereo ny sarin'izy ireo. Sariko? An? Dia lazao koa hoe Photoshop. Ah oui ry mama a! Oay! Tena le sary tany an-tsena omaly ity. Iza ary no naka sy ni-pub an'ity sary ity? Hita ndry fa tsy maty ndry. Shh! Compte fake io ry mama a! Amin'izao koa nge ka tsy tery lalina intsony ny ratsy e! Tom mihitsy le tokony enjehan'ny cyber criminel. Ah! Asa manadio tena io retsy ndry ry zara a! Fa na fake io na tsy fake efa sarinareo aloha io izao. Za nge ry Zarasoa tsy sarotiny e! Zany ve ry mama? Zay no teneniko an-dry hoe lazao anah ny marina. Na za koa aza efa tsy andriko izay hisarahanao sy iny Eric Eric iny. Eny e! Miaraka izay sy Monsieur Rado ry mama a! Izy koa moa no hitako fa mahavaha ny olako. Fa iza aloha ilay Monsieur Rado e? Hafa indray koa izany izany? Mandreraka be koa rangahy miresaka amin-dry mama ka! Manoatra noho ireny olona efa voan'ny Alzheimer ireny. Efa hoe DG anay ihany izany Monsieur Rado izany. Hay ve e! Fa ndry kosa aloha tena metimety be an! Tsara taona angamba ao amin'ingahy DG ao. Aleo akia mba ho anah iny kavina iny a! Andraso fa hividanako nareo e! Fa zao ry mama a! Humm hoe ahoana akia? Tandremo misy malala izao zavatra izao fa tonga dia any Antanimora ny tenanay a! Eny retsy a! Fa tandremo ihany koa aloha ity Facebook Facebook ity a! Eny e! Zay fa ilaozako aloha mama fa zay mi-klaxon zay izy. Ary maninona no tsy mba entina miditra aty an-trano izy e? Humm! Mahamenatra be ko olona manan-kaja ange zany ry mama e! Ny tranonareo jerena. Aleo aho manaraka. Eny ary e! Ndao sao tezitra eo ity vady vaovao. Mandrosoa fa tsy mety io e! Efa indry e! Tsy tonga moa dia miditra fa mbola mandondona indray ko. Manoatra noho ireny vahiny be ireny ry kala. Izay nge ry Tiana ampianarina fahalalam-pomba ihany e! Ahoana izay no tsy handondona? Eny hoa e! Hum, inona vaovao? Miasa be nga ndry izany? Izao hitan-dry izao ko. Fa afaka miresaka ka. Tsy manakana ny sarety tsy ho any sabotsy izany. Izao akia a! Ni-connect angaha ndry omaly na tamin'ny alina na tamin'ny maraina? Fa ahoana ry ty? Misy inona indray? Loza ange ry ty e! Nisy nanaparitaka tany anaty FB tany ny sarina SDG. An? Ataovy matotra fa ahoana e? Nisy nanaparitaka tao anaty Facebook ny sarina SDG omaly, le izay niaraka teny an-tsena iny. Sao dia mba tsy izy kosa e? Sady izao olona miaraka rehetra eny an-dalana izao ve dia ho mpisipa daholo? Aa, tsy sarotra izany. Ô ry mino a! Nga vitan'izany? Fa ahoana koa e? Sary iray mifanoroka mihitsy nge ry ty e! An? Sady efa miparitaka eran'ny tanàna izany vaovao izany. Tena loza raha ho tonga any am-potosofin'i Eric izany. Sady izy ne ry ty vao nividanako phone nanaovany Facebook e! Maninona? Ripaka. Marina raha tsy naha-misavo tena izany Riko. Hum, inona moa ny olana raha fantany aza izany? Izay moa no andrasantsika. Tsy azon'i Tom mihitsy koa ilay olana ka. Mampigadra ange ry ty izany e. Olona mbola manambady vita soratra nefa miaraka amin'olona hafa. Jabaka raha mitory amin'izany izy a. Tsy dia tsotra izany ry Zarasoa a. Hoe? Ampidiro amin'izay ny divorce. Sahirana ohatr'izao foana ndry raha mbola manana double fitanako. Rahampitso ihany tsika sy ndry dia mankany amin'ilay magistrat. Sa ahoana? Dia ahoana ry ty? Dia ahoana ahoana e? Ndry nge mifidy ny lohany nefa matahotra amin'ny masony e. Aa, dia efa soso-kevitro izay fa ndry sisa. Dia rahampitso amin'ny firy izany tsika sy ndry mankany amin'izany magistrat izany? Maraina ka. Satria za hariva mivavaka. Amin'ny valo eo fotoanantsika e. Eo amin'ny paompy ndry raisiko. Za koa mantsy mbola hanao lavage kely. Eny ary ko. Dia tonga ve ry ty dia entina ilay vola? Ie, vola an, dia ny bokim-pianakavianareo. Izay ihany aloha no ilaina e. Izay aloha dia ndana miasa f'iny DG. Za angaha matahotra an'iny intsony? Za ary izao hiditra ao aminy ao ko. Fa na izany aza ko, aza afangaro ry kala ny asa sy ny fitiavana. Eny re Tian! Mazotoa re Tian! Rahampitso izany raha tsy mifankahita. Eny akia, ndry moa izany efa misy mpanatitra ko. Ody ry mama a! Ô ry mama, ody ô! Eh eh, oaiza ity misosososo ohatran'ny vilany tsy mahare fosa ity e! Misy le vatakelinay iny ato ry mama e! Misy dossier tadiaviko mantsy ao anatiny dia zay no nalehako aty ko. Tsisy an'izany ao. Ndana mandeha sao dia mangalatra. Andray ry mama, dia tena mpangalatra be mihitsy angaha ny paoziko izao ka a! Mitak'inona? Misolotra eny amin'ny tampon-kandrina mihitsy ny olona rehefa tsy manana dia mangalatra e! Mazava? Za tsy hangalatra izany e! Mbola afaka mihetsika ange ny tongotra aman-tanako e! Ampy hantanteraka ireo. Eish e! Mbola be taim-bava ihany toa. Ndana mandeha hoa sao dia hitsoko fokonolona eo an! Tsy mba manan-kambo. Sady zanako efa tsy mila an'ity intsony e! Iny mbola tsy mahalala tsy tiana. Aa, efa ela ange izany no fantatro e! Efa haiko mihitsy izany. Dia inona ny andrasana? Sa miandry ho sorohana amin'ny lapel? Ataovy ao anatin'io lohakelinao io ry Eric a! Efa manambady ny zanako. Azo? Manambady ahoana e? Efa voan'ny Alzheimer angaha ilay ramatoa ity a? Tsisy raharahako an'izay zemera zemeranao any e! Ny zanako an, efa nahazaka directeur, DG ana orinasa. Ndry toa lasa nitsoaka. Mijanona ihany io e! Za no miaina ka tia anao. Iny re olona! Moa! Moa ankizy tsy mahavelom-bady! Fa inona indray ity mampilondolondo an'ity vady malalako ity? Fa nisy inona indray tato sa nisy dinosaure tafiditra? Vady malalako ah, vady malalako, mihatsara velatsihy. Fa ahoana e? Za nge manontany anao e! Sa mbola tsy ampy ny fanomezana nomeko anao? Iny ny fanomezanao fa tsisy ilako azy e! Oay! Dia ireny koa ny akanjo sy ny kilaotinao, za mahavidy. Fa nisy inona re re olona ô? Sao dia mba lasa adala ary ity vadiko ity? Izay iray tsika lasa adala e! Na za na le DG DG-ndoza iny! Hein! Heverinao fa tsy fantatro moa ny hadalana rehetra a! Ha! Iza indray ary nilaza bobo tany? Ataoko mahita kosa aloha raha fantatro a! Mpanakorontana tokantranon'olona! Aza mody adala eo ianao e! Hein! Raha olona iray na roa no nahenoako a! Dia tsy nino aho. Nahenoako inona? Fa loharanom-baovao telo be izao. Makeny an-tsena ianao a, maheno. Mi-connecte ianao a, io ny namana milaza fa manana porofo mivaingana. Fanampin'izany, ny rafozana neritreretinao ireny no manitrikitrika fa efa manambady ny zanany. Aa! Tena leo aho e! Leo aho! Tony tena taranak'i Eva mihitsy. Ka inona izany ary no tadiavinao e? An? Hanorana sa hanavandra? Izay koa rangaha ny zava-misy a! Faly ianao tsara a! Tsy faly ianao akapohy amin'ny vato ny loha! Inty! Hay! Sao dia mba tsy rariny e! Iny kosa ary tatazo e! Ye, ô ry reto a! Fa nareo ve zany dia tsisy afaka mba hifandefitra mihitsy e? Ah, tena leo za e! Leo tofoka tanteraka marina e! Za koa leo, tena leo, tofoka tanteraka koa! Ampy izay, ary asehoko anao anio fa tapaka ny amintsika! Aa ary reto a! Tena mba tahian'Andriamanitra nareo mba hahalamino ry zareo a! Tena lelafiko ny faladianareo. Ity ny taratasy tadiavinao dia aza mifanarakaraka intsony. Izay fa veloma ianao. Zarasoa! Zarasoa! Aa mbay tava lehilahy tsy misy ilaivana azy e, lehilahy mohaka tsisy ilana azy, mahantra be. Io moa e! Dia, dia, ho aiza ary za a? Aa aza mandeha moa e! Aza mifampitazotazona ka! Averiko ihany fa za efa manana ny tiako sady tia ahy e! Tsy mohaka ohatranao. Zarasoa! Efa lasany any daholo ny foko manontolo. Saro-tiavina loatra ianao. Ry dokotera a, ampidiro anaty fiara daholo ireto entako ireto. Dia tena vitanao ve ry Zarasoa? Ah, mifona akia za. Dia tena sahinao ve ny ny hanitsaka ny boatintsika? Eny ary e. Oay ety e. Tena torana ity ry Zarasoa a! Avia aloha za mba ampio. Ehe, aleo faty eo sitrapo ny anazy. Baibay lesy re Rika kely a! Mampamangy any amin'ny rehetra rehetra any. Tena lasa ihany izy marina fa tsy norarahiny akory ilay marary. Hum. Aleo aloha bataina etsy amin'ny mangatsiatsiaka etsy dia hiantso ambulance e. I Erika. Erika. Maheno ve lahy e? Erika hoa. Erika. Olo ty ry Erika. Tsy ory ihany lesy ity a! Iny kosa fa niratra ny masony. Maheno anah ve elah e? Fa, fa, fa aiza za zany? Aty amin'ny hopitaly lesy elah. Ary aza mbola miresaka be aloha fa mbola tena reraka be elah. Mafy lesy a! Tena mafy. Ah! Tanteraka ny tenin-dry zareo hoe mohaka. Tena mohaka lesy ratsy. Hum fa manomboka eto lah a, dia mila mampiseho amin'izay fa tsy mohaka. Fa hoe tena mafy be lah ary mafy noho ny vato sy ny vy aza. Azo lah ve izany e? Ataovy aloha izay ahitana tory fa tena reraka be loatra koa elah. Eny ary letsy e. Soa mihitsy ilay tena mbola tsy hanambadiako. Toa ifanosehana ilay hoe andeha hanambady andeha hanambady nefa izao ny hiafarany rehefa mihenjan-droa ny tady. Tapaka mihitsy ny hiafarany. Humm henjana ihany ka. Ah, ary aleo aloha za andeha hijery an'ireto fanafody ireto any amin'ny pharmacie ka. Mbola matory ry. Izy koa moa toa tsisy fianakaviana fantatra mihitsy na iray aza ko. Tsy misy numéro. Humm, sa atao annonce any amin'ny radio re? Tena izay tokoa angamba no mety ka. Aleo aloha mandeha vetivety. Bonjour mademoiselle Mino. Bonjour monsieur le directeur. Ahoana hoa? Tsy ao angaha mademoiselle Zarasoa e? Ohatran'ny lasa nivoaka vetivety ihany izy monsieur le directeur a! Misy ilanao azy nga? Aa! Ianao aloha izao no ilaiko e! Fa izao e! Mba mandalova kely hoe ao amin'ny biraoko avy eo an! Eny tompoko. Mandrosoa mademoiselle Mino a! Dia mipetrapetraha ianao, mahazoa toerana e! Misaotra tompoko. Ka izao no niantsoako anao mademoiselle Mino a! Araraotiko aloha ny tsy maheo an'i Zarasoa e! Eny tompoko. Efa nisy fotoana ve aho nanontany anao Zarasoa ny momba ahy? Ny momba anao ahoana moa? Ny momba ahy e! Hoe manambady ve, manan-janaka, ny trano fonenako, ohatran'izany e! Efa nisy fotoana izy nanontany hoe manambady ve ianao? Hum, dia hono hoa, dia ahoana no navalinao ka? Aa, dia nataoko hoe mbola tsy manambady hoa satria izay koa no hafatrao. Mety ka, tena mety izany. Fa ny tiako tenenina hoe aza miteny mihitsy hoe manambady aho an! Ary aza atoro azy mihitsy koa ny tranoko. Mazava aminao ve izay e? Eny tompoko. Fa ahoana monsieur le directeur raha tsy mahadiso? Mihaino anao aho e! Inona moa izany no tanjonao amin'ny fiarahanao amin'i Zarasoa? Sao dia mba ho viravirainao fotsiny izy? Ody! Mahagaga koa izany fanontanianao izany ka! Matoa ny olona roa miaraka dia misy tanjona kendrena ao izay. Ka izay tanjona kendrenao izay mihitsy anie no tiako ho fantatra satria raha hoe hanorin-tokantrano tsy hitombina e! Satria? Satria ianao efa manambady. Sa ho ariana angaha ny eo an-tanana? Izany kosa aloha dia tsisy a! Hein! Donc fahafinaretana fotsiny izany no ilanao azy raha azoko tsarako? Ny aza azony ihany. Hum! Mba hainao moa ilay tenin'Andriamanitra hoe ataovy maro ny sakaiza fa iray ihany no itokiso hein! Tsy vanona ireo lehilahy e! Tsy mataho-tody. Izao kosa e! Tsy ny lehilahy rehetra fa misy ihany ny tsara fanahy. Izay no hijerena tsara ny renirano vao miampita sao dia misy voay ka ho arapany ao a! Indrindra sendra ny voay noana, enga anie ka mba ho sendra ny voay banga tsisy nify ko hehehehe. Humm! Fa tonga rahoviana marina moa izany ny vady aman-janakao aty e? Ka izay indrindra no tiako tenenina anao hoe sao dia apetraka any aminao aloha Zarasoa fa za tsy dia afaka hifandray aminy be loatra satria tonga amin'ny herinandro iny izy telo mianaka. Non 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 tsy raikitra indray aloha raha izany e! Ny tranoko tsy fandraisam-bahiny. Aiza kosa e! Ny namanao ange Zarasoa e! Ka na izany aza e! Maninona anefa izy raha ampanofainao trano e? Any izy mba milamina tsara. Humm! Mbola ampiana dépense koa? Ss! Ny frais-n'izy telo mianaka avy any Dubaï aza izao mbola tena tantara be an! Hay moa izany ka zany izy ity! Hay efa manambady ity DG DG ity fa te hilalao fotsiny e! Andao fa ny kilalao mbola ho ela ny devolako lava. Dia tena ray tsikombakomba koa izany izy Kalamino. Dia ahoana lty ry Eric a? Efa salama tsara ve lty elah? Zao hitan'lah zao e, efa mety tsara ka. Efa mahazaka miasa amin'izay. An ka zay indrindra lty no alehako aty amin'lah aty io a. Hoe ahoana lty? Misy vaovao tsara angaha? Ie. Efa vonona handray an'lah amin'izay le orinasa raha ohatra hoe mazoto elah. Sa ahoana ihany ny hevitr'elah? Misy ohatr'izany aiza indray lty a? Zay nge no efa notadiavina hatramin'izay dia aiza dia rahoviana lesy izany no miditra an? Ao amin'le efa noteneniko an'lah hatramin'izay iny ihany ka. Dia rahampitso ny entretien dia miankina amin'izay moa izany ny handraisan'lah ny asa. Mety hoe eo no eo ihany fa mila mivonona foana lah e. Sady ohatry ny mijarajara toerana ihany izy ao a. Zany ve lesy? Ohatry ny ambonimbony ihany. Ay! Dia tena mamerina ny fisaorana an'lah indray lesy ry Tsiory a. Tena tsy nanary an'lah na dia tao anatin'ny andro sarotra aza. Ah, inona ary ity? Oka lesy izay a. Eny lesy a. Marary eo indray nge ity elah e. Ampy izay ny ranomaso fa mila misikim-ponitra amin'izay elah. Avelao hatreo le fomba fiteny hoe mohaka. Efa mafy be elah amin'izao. Eny lesy a. Vao omany ny dossier an'lah fa ho entiko rahariva a. Zay aloha fa ohatry ny mbola bebe asa koa zaho fa rahariva za mandalo e. Eny lesy ary e. Misaotra an'lah e. Za mbola hanangonangona an'ireto taratasy ilaina lesy e. Sao dia mba efa tokony hiroso amin'ny raharaha amin'izay letsy tsika? Ssss! Tsisy mahamaika akia ny amin'izany a! Tonga eo foana io! Elah zany foana! Za ange lesy efa te hiray trano amin'lah e! Sady elah koa tokony mba hiseho any amin'i mama amin'izay! Za zao ataony ohatran'ireny fako ireny hoe tsy matotra hono tsy matotra. Humm ndry koa miandry fotoana hoa ny zava-drehetra, samby amin'ny tourny aby akia tsy hitako ze mahamaika io a! Ka mba eto any an-tranonao amin'izay ary aho e! Za koa ohatran'ny leo an'ity hotely hotely lava tsisy farany ity. Inona aloha no mbola ilain-dry e? Sao dia mbola misy zavatra ilaina? Aza mody ahodina rangahy le resaka a! Za hipetraka any aminao. Mety ve izay hevitra izay? Zao aloha e, oay! Misy akanjo mihaja be zay hoe eny Behoririka an! Tena mety aminao sady tonga dia complet kia! Akanjo, satroka, kapakapa sa mbola misy ilain-dry ankoatran'izay an? Tianao ho fantatra ny zavatra ilaiko? Ianao misaraka amin'ny vadinao. Fa, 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 fa. Tsisy fa fa e! Averiko indray mandeha anao fa mila misaraka amin'ny vadinao ianao. Mazava angamba izay. Hay ianao efa manambady dia maninona no mandainga tamiko hatramin'izay? Valio aho. Tsisy an'izany re ry Zarasoa a! Ianao no tiako. Izao vavan'olona rehetra izao ve dia henoinao daholo kosa e? Fa vavan'inona izany no tokony henoiko e? Ha? Vavangisa? Lehilahy tsy vanona ianao, mpamitaka! Hum, Zarasoa a! Fa taiza anefa no nahenoanao an'izany e? Afaka mankany an-trano aho manamarina raha misy vadiko izany eo. Ho any Dubaï sa amin'ny faran'ny herinandro? Hay! Ka efa hainao izy izany ko! Anjaranao no mieritreritra. Tena tamin'ny rainao ange izy izany e! Rado a! Noho ianao ange no nandaozako ny tokantranoko e! Noho ianao no nisarahako tamin'ny vadiko dia izao no ataonao anà a! Sao dia mba tsy rariny? Hadalana ny anao ko! Maivan-doha loatra! Ary tsy misy maty eto akory fa aza migogogogo eo anao a! Izao no teniko a! Mahazaka ianao a mijanona eo! Tsy mahazaka ianao, mandehana fa malalaka ny arabe e! Izany ve no ataonao? Ah, mandehana hoa! Dia vitanao ve ry Rato? Izao a! Manomboka androany koa dia tsy isan'ny mpiasa ato amin'ny orinasa intsony ianao! Lasa ianao! Sao dia mba tsy rariny e! Dia ho aiza aho? Asanao? Tsy aferako izany! Izay fa lasa ary aza mifampitaditady intsony e! Izay! Ka ahoana, mandeha tsara ve lty izao asa lao izao re Eric e? Azo lazaina hoe mandeha ihany aloha e! Sady tonga ange lty dia mifanaraka tsara amin'ilay fianarana nataoko ilay mpampiasa e! Hay kosa! Sady cool be koa ny mpiara-miasa, mafana tsara mihitsy ka! Izany a! Eny hoa! Tsara kosa lesy izany a! Dia hajao tsara ny asa fa io lty ny kapoaka! Tena marina mihitsy lesy izany a! Dia tena mbola mamerina ny fisaorana an'lah lesy ry Tsiory a! Raha tsy teo angamba ialahy dia tsy ohatr'izao nge lty za e. Hum, nenilako lesy dia misaotra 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 foana. Raha nitondra sobika angamba za dia feno mihitsy ohatr'izay. Marina izany ko. Fa hono tokoa lesy ry Tsiory. Hoe ahoana lesy? Misy fanontaniana adaladala ihany lesy ity a. Hum, hoe ahoana izay? Fa inona amin'lah marina lty izany iny direktera vehivavy iny a? Hum, metimety amin'ny akamako nga hono izy iny. Sady izy mbola jeune a. Taratara indray ny akamako. Eh, izy koa aloha mantsy e. Fa le toetrany tena mampitsiriritra ko. Sady tsotra no malemy fanahy a. Marina e. Ohatran'ny nenahy ihany ve? Ka zay no mahatonga anah manontany fa tena misy itovizany lesy ko. Anabaviko lesy iny a. Hay? Mhm. Zay dahy no mifanarakaraka. Izy moa zokiko dia za no manarakaraka azy. Fa zay dahy tsy mba mifankafo mihitsy lesy e. Fa ny olana za tsy nahavita fianarana hatramin'ny farany dia zao no toerana sahaza anah. Efa mety lesy zao a. Ahita ohatr'izao aiza indray elah e. Zay aloha dia marina e. Fa ahoana mety amin'lah nga aloha bavinay e. Fa mbola tsy manambady zany izy iny e? Vazaha tsy tapa-kevitra izay lesy ny saika haka azy dia tsy raikitra. Tsy anjarako ngamba ny an-dry zareo dia ohatry ny leo izy. Zany ve lesy? Tena mety tsy hanambady intsony izy zany ko. Ah, ka sao dia hoe mba elah no hanokatra indray ny foniko? Andraso aloha lesy dia ho hita eo a! Fa le trano be tsy vita etsy akaikin'ny abattoir io zany anazy e? A? Ie, navelany eo fa kamo hono izy ko. Hum. Izy koa efa manana henony ngeza be eto Antananarivo ko. Fa ahoana aloha no nahalalala an'izany rehetrarehetra izany e? Ary izy efa nampiresaka an! Ee, nomeny anah azy io ko. Dia hoe manao finition sisa za dia ho amboariko. Izay nge no itenenako an'lah hoe tsara fanahy loatra izy e! Ka zay nge ity no itenenako amin'lah hoe raikitra zany ny amin'lisany e! Sa ahoana hozy valy? Elah tiako lesy be e, vazivazy tsy. Ka zao nge lesy e! Reny vola nitsaboana an'lah teny amin'ny hopitaly reny nge lty ka ny ankamaroan'ireny tany aminy daholo e! Zany ve lesy? Hum! Tena menatra letsy ko! Dia mbola nomeny koa le quatre quatre fotsifotsy iny no ampiasaiko. Aa tsy olana lesy zany a! Ataovy tsara fotsiny ny asa fa mety elah mihitsy nge no hitantana azy ity rehefa kelikely eo e! Zany ve lesy? Hum! Fa izy hoa ho aiza e? Hein? Hum! Nga matahotra ny hilaozany sahady nga elah e? Eto ihany lesy izy fa le ray any Antsirabe tsy misy mitantana dia izy no tsy maintsy andeha hanao azy e! Hay! Fa ino ty mampitomany ry Tony e? An? Fa misy inona? Loza ange ry Mamy e! Loza roa, loza telo, loza folo. Fa loza inona foana e? Isak'izay miditra ny trano re tsy ndry dia tsy mitondra afa-tsy loza ka tsy mba misy fahasoavana mihitsy. Tantarao haingana ka! Ary izy ilay vinantilahako? Zarako izay ry Mama a! Ataovy sérieux e! Nareo ve zazakely e? Ohatran'ireny manao kivadivady ireny ireto. Ao aloha dia mipetraha dia sotroy ity rano ity. Sao dia mi-collapse eo ity ndry. Ie, dia tantarao. Efa manambady aman-janaka kay ry Mama le DG DG-ndoza iny. Tena very. Ah? Efa manambady aman-janaka? Eny hoa. Dia dia ahoana no tsy nahafantaran-dry azy hatramin'ny voalohany ka? Shh! Ka le miniminy iny koa no tena fositra e! Izy no nampiditra tamin'iny dia nilaza mihitsy izy tamin'izay hoe tsy manambady hono DG. Ka nareo koa nge ohatran'ny moto e! Ampidirin'ny olona etsy sy eroa, taingenan'ny olona etsy sy eroa. Mama koa amin'izany dia mbola mandatsa ihany efa zao no mahazo an'ny olona. Ka tsy misaina ka ndry tena mohaka, tsisy eritreritra. Dia ahoana izany ndry io izao an? Sady ny loza faharoa koa nge ry mama e! Hoe ahoana koa ka? Voaroaka tamin'ny asa koa. Mafy tena mafy. Aha. Olikala totombo hitany ity a! Dia nahoana loatra e? Dia inona no ataon-dry? Maty aho re razako ô! Fa nareo koa dia tena tsy mieritreritra mihitsy. Ss. Dia zakao ry tsy nendry fa tsy hitako intsony izay lazaina. Zarasoa, fa ahoana akia toa tsy tonga niasa ndry androany? Fa ahoana ahoana? Tsy efa ampy an-dry ny fanapotehana nataon-dry anah dia ndry indray no mody manontany e! Tsy vanona ndry! Sakaiza manody! Ataovy mihitsy ry Zara! Io mihitsy no tena mpamosavy an-dry teto! Fa tsy azoko mihitsy ange e! Za zao niandry an-dry tany am-piasana androany. Ndry no nampiditra anah tamin'iny DG iny hoe tsy manambady aho tsy manambady! E kay olona efa manambady no nampitsabahan-dry anah! Tena io mihitsy no diso e! Namana mpamarina kady. Sady amin'izay mpanolo-bato mafana tsisy ilana azy. Ny zanakao mihitsy no maivan-doha tsisy azon-damosina e! Tsy mba mandinika vao mipataloha. Oh! Izao ny ao aoriana lasa aloha. Ese e! Lasa ndry mandeha any sao dia mitsofofokon'olona eo a! Vehivavy tsisy saina. Lasa koa e! Mbola maika hamafa ny dian-tongotry ndry ao amin'ny birao. Zara, dia aiza marina moa izany ndry ity no mipetraka izao e? Atao mamako ry zandry no. Lanitro dia ampitombo ny dépense-ko indray izany ndry e! Tretretretretretretre. Fa ho aiza koa ary aho nareo? Aa, andalana aloha mitady asa ka! Allergique-na olona tsy an'asa izao vehivavy izao. Tena miverina aty amiko ny nataoko an'i Eric. Tena nahalozona koa ngamba iny. Marina e! Ary mba aiza ary izy izay? Mama, hum? Ary sao dia mba tokony hiverina any amin'i Eric ary tsika e? Maninona tsara? Hiverina amin'ny alika? Toa koa efa tena antitra mihitsy ka hiverina any Amerika! Hiverina any Amerika? Nga tsika efa tany? Hiverina any Amerika ry be marenina! Ndany ndry raha hiverina amiko! Hay ve i Eric e? Tsy te hahazo teny gasy sy roakalika ako! Hitady an'iny aho, aiza no tsy ho hitako eo iny? Ndana raha te haka aretina fanindroany. Fa ahoana ry mama? Mama efa nahita azy? Ie, mba mipetraha dia tonio aloha ny fon-dry. Ao aloha asiana rano mangatsiaka mihitsy ireo akaikin-dry io ka. Izao ary e, lazaiko an-dry a, efa manambady Eric. An? Hitan-dry io trano be ao avaratra io? Io ny tranony. Dia izy no DG an'ny orinasa mpanamboatra fitaratra ao. Inona? Efa tafita izy. Jeren-dry tsara. Hitan-dry iny quatre-quatre fotsifotsy mivoaka vavahady iny? Aiza? Iny e! An? Maninona iny? Any anatiny izy raha hijery ndry. Azon-dry izany? Izany ve ry mama? Sambatra izy. Izany ve izy anaka? An! Andao ry mama hiala eto ka. Aleo mitady trano hafa marina e. Tsy vitako ny hipetraka eto. Ndry ity ve adala e? Ity ny trano navelan-dray ndry ka ndeha ho aiza? Sa hiverina any ambanivohitra any Midezaka be any? Manofa tranoko. Ah, dia averiko amin-dry ihany ny mamaivan-dohan-dry. Sady efa tsy miasa no mbola hanofa trano indray? Sa te ho katami? Mama kosa e! Mama. Ahoana? Andany ndry miditra any an-trano ka. Za mama tsy hiala eto a! Za mbola hitazana an'i Eric, vadiko iny. Zany ny vady nifanaovanay fa tsy hisaraka mandrakizay. Lasa ry mama a! Velomy mama! Zarasoa! Zarasoa! Ho aiza ianao e? Eric! Eric! Zanako e! Any an-danitra any! Mena mena be! I Eric a! I Eric a! Aiza ianao? I Eric a! Lasa adala ny zanako ireo olona. Ampio re e! Zarasoa! Zarasoa vonjeo re ireo olona e! Aza esoina ohatran'ny ora ny akanjo ry Zara a! Mamenatra mihitsy! Zarasoa a! Ndao zanako a! Vorona! Vorona! Lasa e! Hitady an'i Eric a! Zara! Ataoko ahoana re ity e? Mahafoy re re olona! Ty e! Ankafy ianao dia dia azo! Kolo FM nanolotra ho anao. Mitady tombony. Ka na tombony. Tantara nosoratan'i. Tahina Arinala na i Tax. Nolalaovin'i. Rakoto, Sinez, Nambinina Randria. Niaraka tamin'i. Lila, Niravo Randria, Sofaniry. Mpanatontosa. Djihad. Nandray feo. Laura Agnes. Tompon'andraikitra sy nandrindra ny lafiny teknika. Dida Montero. Fizarana faharoa.